soa indraytsika rehetra ato amin'ny fandarana voary resaka zavaboary indraytsika faly miarabantsika isa-tokantrano dia faly miarabantsika faly miarabany andro faly miarabantsika rehetrarehetra mpanaraka trano fandarana ihany koa entiko tonga indray ty ilay fotoana iresahantsika zavaboary anankiray ary amitsindray mitoraka ity zavaboary anankiray izay efa tsy zoviana amintsika rehetrarehetra satria tsisy mbola tsy nihinana azy ity isika rehetra azo lazaina hoe foto-tsakafontsika moa izy ity ary izay ny tena nahatonga anay ihany koa hoe hanao fandarana manokana mikasikasika azy ny vary no andeha ho resahantsika amin'ity anio ity. Ny vary na amin'ny anarany scientifika avy amin'ny voka-pikarohana tany aloha tany oriza sativa afaka amin'ny teny zany anao manomboka izao hoe raha mahandro vary dia mahandro oriza zany tsika an-dakozia ao dia amin'izay fotoana izay amin'izao fotoana izao iresaka momba ny vary sika iresaka ihany koa hoe inona tsara ho fantatra ao anatin'ny vary misy fikarohana be dia be tokoa kay ao anatin'ity vary ity fa tsy hoe maniry any rehetrarehetra eny dia ho tazana dia hohanina fa mba ahafahany izy io miroborobo satria foto-tsakafontsika malagasy tsy tsika irery ihany anefany noho izay misy fiarah-miasa ny ivelany rehetrarehetra any misy fiarah-miasa amin'ireo mpikaroka maro isan-karazany mba ahafahany io varytsika io zany asehaka ny isatsika mihinana azy. Ie izay tokoa dia noho ny fikarakarana rehetrarehetra sy ny karazakarazana ohatran'izay moa dia nanantona olona tena manam-pahaizana manokana mihitsy ny fandaharana hamaly ny fanontaniantsika manodidina an'io vary io sy ireo karazana fikarohana araka ilay fanotenen'ny andro teo mikasikasika izay ndao avy hatrany atsika tonga dia hijery akaiky an'izay indray. Ie araka ny hitantsika eto amin'ny sary tokoa dia ny vary ilay foto-tsakafontsika malagasy ireo hitantsika amin'ny sary ireo izay entina androany atao anatin'ny fandarana voary izay entina ihany koa hitondrana fahalalana maromaro vitsivitsy izay tsara ho fantatritsika malagasy. Antsony amin'ny anarana scientifika hoe oriza sativa ny vary izay ahitana karazany maro raha toa ka tsy hitanisa raha tsy ny B22 ny Fofifa 154 ary ny Jean-Louis ireo anaran'ireo dia anarana napetraka nomena ireo karazana vary izay hita eto amintsika ihany koa anarana nomena vokatry ny siapikarohana maro isan-karazany. Foto-tsakafontsika malagasy eny fa na dia eo aza ireo izay mampiasa ny mangahazo ny katsaka dia ny vary hatrany loha laharana eto Madagasikara izay foto-tsakafo mazava ho azy. Misy samihafa satria misy ny vary ambolena any an-tanimbary izany hoe any amin'ny irrigué riziculture irrigué dia misy kosa ambolena eny amin'ny tanety na riziculture pluviale dia misy koa ambolena amin'ny fotoana fambolena samihafa zany satria indraindray sasany arakaraka ny toerana ambolena azy misy any amin'ny côte na any amin'ny sistany ohatra hoe any amin'ilay mafana be izy mamboly azy tsy voatery miaraka amin'ny aty anivo tany izay tsy maintsy miandry ny fahavaratra any amin'ny novembre décembre any vao mamboly dia misy indray mamboly amin'ny ririnina mamafy amin'ny ririnina fa any amin'ny septembre izy vao manetsa misy karazana zany fa amin'ny ankapobeny raha vao vary any anaty rano dia miandry any amin'ny mafana vao tena manetsa. Ato amin'ny département botanika zany dia ny sampana biotechnologie et amélioration des plantes zany hoe sampana mampiasa ny teknolojia ampiarina amin'ny zavamaniry sy ny fanatsarana amin'ny zavamaniry tsy ny voatery ny vary ihany fa fanatsarana masomboly indrindraindrindra zany efa natao ary mbola atao izay ny tena ndraikitraina hoe unité de biotechnologie et amélioration des plantes. Ovy sy ny sisa vary foana le zavamisy miezaka tokoa tsika manamboatra ary manatsara azy izay ny tena ataonay zany raha ohatra ka misy ny olana satria misy ny efa tsara ary misy ny hatsaraina dia amin'izay fotoan'izay ny teny moana ohatra hoe ody menamena tsy voatery mena daholo akory izy fa ny varintsika gasy zany ny tena be menamena iny tsy tsika rery fa ny Sri Lankais koa manana vary mena mitovy amin'ny antsika mihitsy dia tena mitovy karazana ny indonesianina koa mitovy amin'ny antsika mihitsy dia rehefa dinihana tsiny izy ireny dia misy itovizana be dia be avy any amin'ny endry zareo dia nefa koa ohatra hoe atsika tena atsika teto ireny zany be vitamine be izy ireny dia tsara ilain'ny vatana mihitsy izy ary miaro anao amin'ny resaka taolana resaka ina narany tsy beriberisy ny ohatr'izany ireny tsy haiko tsy tadidiko tsara narana izy teo fa misy B1 zany tena tsara aminazy dia zay ny mahatsara azy. Maro tokoa ny siapikarohana atao amin'ny vary ankehitriny. Ny anton'ireo siapikarohana ireo dia ny mba ampiroboroboana ny fambolena ny vary anatsarana ihany koa ny vokatra anomezana fitombona ihany koa izany famokarana izany
ary indrindrandrindra ny fanafainganana ny famokarana ary ny fiarovana ny vary ny fiadiana ihany koa amin'ireo karazana aretina izay afaka menjady amin'ny vary. Mbola tao anaty fandaharana voary hatrany ianao ary ny vary no fototry ity fandaharana ity amin'ity anio ity. Tsara tokoa no mahafantatra hoe ohatrohatrany ahoana ny zavatra iainany reto vary reto fa tsy hoe mbola eny an-tanimbary eny izy dia izay dia avy eo jinjaina dia hoantsika fa mbola be dia be ny zavatra sedrainy a. Betsaka ihany koa ny olana iainany a, betsaka ny fikarohana noho izany a atao eo aminy mba ahafahana miala an'izay. Dia ina koa zany mbola tsokony hanapitsika an'izay ry Andry? Tsara eny e, fanamarihana kely fotsiny hoe hoany izay mbola tsy nahita vary naniry any dia reny tamin'ny sary reny vary rehefa maniry. Maro kosa nge ny olona tsy mbola nahita vary naniry e. Ohatra hoe na dia na ny ankizy fotsiny ara ny ankizy eto Antananarivo, hafa ny any ambanivohitra mahita ny vary maniry a. Ao anatin'ity fandaharana ity koa dia misy hafatra maro an-tantsaha. Hafatra maro ihany koa ahafahantsika zany mba mandray izay andraikitra azontsika raisina ao anatin'izay satria raha tsika no mifameno ny andraikitra hoentintsika no mifameno ahafahantsika miaro ny tontolo iainana sy miaro ny voaritsika. Ka resaka momba an'izay vary izay indrindra dia tena manan-danja dia manan-danja ny vary a dia arao indray ara ny fanadihadiana manaraka. I Carl von Linné no nanome ny anarana Oriza Sativa tamin'ny taona 1350. Voka-pikarohana ihany, voalohany indrindra ihany koa izany mazava ho azy. Ny vary dia ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny poacé, izany hoe voatsikajy ao anatin'izany poacé izany ireo zava-maniry manome voa, graine, antsoina ihany koa hoe graminé. Voa izay manome sy manatsara tosika ara-ekônomika eo amin'ny firenena iray. Mora maniry ny vary ary afaka mahazaka ny hafanana sy ireo karazana aretina izay azo ny adiana ihany koa ary mora masaka sy mora matoy. Ny anay zany ny fikarohana ataonay a tsy hoe manamboatra lafarine zay na ohatr'izay fa any amin'ny faux-fifa zany misy ny banque de graines dia any zany misy karazany masomboly rehetra misy eto Madagasikara. Dia ny zavatra ataonay a ohatra zao hoe misy olana zao ohatra ny vary anaty rano kely ny aben'ny toerana ambolena dia mamboly ny tanety ny olona zava-misy eny zao a dia misy ny atao hoe ahitrarema raha ty amin'ny faritry Bongolava, ty amin'ny faritry ny Avotany, reny zao izy reny menamena kely tsara tarehy kely le izy ahitrarema io. Plante parasite izy io ohatr'izao mamely a, ohatr'izao zany le atao hoe ahitrarema zao io. Mamely ny vary an-tanety izy io a, faritry ny Bongolava moyen ouest rehetrarehetra iny zany hoe faritra afovoany andrefana rehetra eran'ny Madagasikara dia mamely azy. Zany hoe ny tanjona zany a, ny tanjon'ny tantsaha sy ny mpamboly tsy inona dia hoe ampitombo ny vokabary. Ankoatran'ilay vary any anaty rano zany dia miezaka ny olona hanao ampiasa ny tanety, zany hoe volovary an-tanety mba hampitombo ny vokabariny. Eny nefa misy olana izy io zany a jerentsika ohatrany kely izy io hatreo amin'ny 30 cm ihany ny aviny, kanefa izy io zany a mamparazita azy zany hoe pitsitsitra tena miankina tanteraka amin'ilay vary zany hoe plante hôte izy a ny fivelomana. Raha ohatra zao ty tany ity misy an'io ahitrarema io voniny zany ao a aminalinali ny capsule kely anankiray ohatran'iny, zany hoe raha miraraka io fleur io rehefa tonga voniny dia mahatratra amanitsiny ny vonina ahitrarema miraraka ao anaty tany. Ao foana iny tsy maty ao a raha tsy efa tonga ianao mamboly na vary na sorgho na katsaka. Reo céréales reo zany tena tiany be. Maniry nefa le izy a dia izy tsy afaka ivelona mamparazita azy raha tsy mitsetsitra n'ilay sakafo ao amin'ilay vary. Dia noho izany a atakeny amin'izay ilay vary satria troan'ilay izy dia maty ilay vary rehefa avy eo. Dia izay zany ny ataonay amin'izao fotoana izao satria re zay tratran'io dia miena tena miena ny vokabary a dia matiantoka ianao zany mazava ho azy. Dia izay mahatonga ny hoe andao indray tsika ary a anatsara n'ilay masomboly izay tena tiany tantsaha atohitra io ahitrarema io, le striga zany, striga asiatika. Dia izay zany anisan'ny pikarohana iasan'ny mpianatra manao DES doctorat atao amin'ity unité biotechnologie et amélioration des plantes ity, efa eo an-dalan'izay io ary ny tena izy aty anaty serra zao zay tsy inona no manao azy fa tsy any amin'ny tanety efa nandeha teny a fa miara-miasa aminay satria amin'ny énergie atomika miara-miasa aminay dia manao taratra nucléaire zany zay, mampiasa irradiation dia mampiasa culture in vitro dia anafaingana ilay
fanovana tsy OGM io anovana ny génome na ilay toetra takina tadiavina. Ny afatra manokana angamba dia hoe ny tsara raha tiana ny ampandroso ny ampitombo vokabary dia ijerena ihany ary enona ihany ireny fikarohana rehetra zay hitan'ny olona reny satria tsy hoe ny masomboly ihany ny hatsaraina fa ny teknika fambolena ihany koa dia nina tena miezaka mitady teknika tsy inona ny olona ielana amin'izao olana amin'ny fiovaovan'ny toetrandro zao dia mba enona dia arahana zany reny teknika sy zavatra hitan'ny fikarohan-dreny mba hampiakatra ny masomboly. Ohatra fotsiny zany le fampiasana ny volovary maro anaka tena mahomby io ary efa tena andramana zay tsy na mampiatra foana zay isa-taona atao amin'ny toerana fanaovana fampiarana atao amin'ny université zay iarahan'ny agrosciences terrain d'application zany eo ambany eo fa rehefa tena manaraka an'le zay eo amin'ny 900 metatra toradrona 600 mètres carrés zany ny haben'ny tany anaovana azy amin'ireo masomboly efa natsaraina dia ny fotobary voan'ny ray nambolena singany ray miteraka mahatratra hatrany amin'ny 70 salohim-bary 70 ka hatramin'ny 20 ary ny moyenne amin'ny ankapobeny eo amin'ny 5-7 izy raha kely indrindra dia ny ambany indrindra 5-20 ny salohim-bariny rehefa manaraka ny teknika io tsara ianao fa tena mahomby le izy ho an'ny volovary anaty rano. Dia reny zany tena mba hoe zay zany mba angatahana mihitsy mba hoe amporosiany fa tsy hoe mampakamo le izy na hoe zahay manahirana fa marefo loatra fa na hatramin'ny faraika amin'ny 20 andro ara le vary le zanabarinao tena mbola mitombo be fa tsy voatery ho 20 andro satria raha voaty amin'ny tany amboafy voatany manko mangatsika raha 20 andro zany dia ampiana kely ny fitombo fa rehefa aveo vao mahazo hafanana izy volana novambra sy oktobra mitombo tsara mihitsy ary tena mamokatra be indrindra fampiasainao masomboly efa voafantana tsara tena be da be mihitsy. Voasokajy mazava ho azy ao anatin'ny voary izay tena tsapa fa tena manandanja sy manana toerana mahizy azy ny vary eny mahafantatra an'izany avokoa na ny kely na ny lehibe ka izay indrindra nitondrainay azy atao anatin'ny fandarana voary anio satria maro ny tsara ho fantatra satria tsisy tsika izay tsy mahafantatra ny vary izay foto-tsakafontsika malagasy izay fahita ihany koa eny rehetra eny indrindraindrindra any ambanivohitra koa eto ary Oriza Sativa ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny Poacé no nentinay indray ho anao anio atao anatin'ny fandarana voary. Dia toy izay ny tsara ho fantatra momba ny vary misy ny zava-baovao tokoa izay antenaina indray atsoaty satria ny fikarohana amin'itoy fikarohana zany izay tsy tokony hiaty ihany koa moa satria izay ilay fivoarana mety hiantefa ty amintsika mivantana tsirairay avy hiantefa ihany koa fampandrosoana ny firenena ho an'ny fahasalamana sy ny maro isan-karazany dia mahakasika ny vary iny misy anampintsika ny fanampiny fotsiny angamba dia mintsomana teny izy efa nitondra fahalalana vaovao bebe kokoa anareo iny fandarana antolotra teo iny hita tao zao hoe nisy karazany ny vary misy ihany koa ireo karazana ahitra hafa zay mandringa anazy ary mandringana karazana zava-boary ihany koa zany rehefa zavatra tena ilaintsika ireo satria izay hoe tenentsika teo hoe foto-tsakafontsika malagasy ary tsara fatarina zany izay ohatrany iny zany le voninkazo iny vao mahita kely an'iny ohatrany ahitra misy ny voninkazo menamena iny zany ianao manomboka androany dia tsarovy fa iny manimba ny vary iny tonga dia asolo teo goty asoratra amin'ny fakany aza vao fitakin'iny hatsarana ohatry mahafatifaty kely iny le voninkazo kely menamena fa tena manimba tokoa izy iny. Ie, isorana be dia be ny faculté des sciences département ny biologie végétale i madame Nory ihany koa izay professeur chercheur mazava ho azy nanampy antsika atao anatin'ny fahalalana be dia be toy ireny afaka mitsidika ny eny amin'ny département eny sika raha manana fanontaniana fanampiny hoe toy ny ahoana no fizotran'izay fikarohana izay raha ohatra koa moa ny tanora te handala fianarana any dia afaka manontany ihany sika mazava ho azy dia toy izay ny vary misy fotoana ny vary amin'izao fotoana izao moa zao dia efa ringana ny eny an-tsaha efa mangatsika ny andro efa tafiditra amin'ny volana jona mangatsika tanteraka tsika efa voatsinja daholo ny vary fa amin'ny fotoana ho avy indray ny vary manaraka dia afaka tsy diantsika izay nahazo lesona maro dia maro tokoa tao anatin'izay ny tatsaha isika ihany koa izay tsy eny an-tsaha fa tonga dia mihinana mivantana mifidy dia mihinana mahafantatra zany tsika izao fa Oriza
Sativa no anaran'ny vary afaka mirosaka koa tsika nefa no anatin'ny hoe famokarana vary ihany koa tao aorianany reny resaka tsotsotra natao reny ao anatin'ny fianakaviam-be ny poase ny vary dia mametraka ny mandram-piona sy mandram-pitafa ho antsika rehetra indray amin'ny herinana io toy izao a isy zava-baovao atolotra isitsika io anareo a veloma indray veloma tompoko